Ny fampianarana kosa no isarantsika eto ny fanaon' isan-taona nanatanteraka fionambe niaraka tamin'ny ray aman-dreny ny mpianatra ao aminy ny sekoly IUF ASM sy ny IUS ASM teny amin'ny katedraly ndraikisa teny Ankatso no nijoron'izany fampitakafatra izany. Fampitahorana ny andraikitra sahany sekoly IUF sy IUS ASM ary famaritana ny sorodalana sy ny tanjon'ny vondrom-panabeazana ASM. Izany no anisany nasongadina tamin'ireo ray aman-drenin'ny mpianatra ny isa ananina tonga nanatrika ny fionambe fanao ny sekoly ASM isataona io maraina io tetsy Ankatso. L'enseignement et l'éducation à Madagascar. Et c'est ça, ça où on peut vous dire, nous parlons à la nous parlons à la Poutine, à la Tampa pour vous, la Fontenara, la Sini, à la Biaza. Et nous parlons à la vie, vous mettez l'éducation à la Biaza, c'est une salle de Bézane, des Poutine, des Alatiques, et c'est ce qui est un peu de la Biaza. Izay no mety fikasana ny parana. Namana parana na kapitely tuina sisy kiltuzo. Namana paizina tuina sisy enseignement. Ratsom de tsaini de tsasana fisy. Asia de maramanaki fa firenena malagasy de manakarena nefa filahara ny fampisoana de rimy ny farany riva tsy lasana hoe parana. Ngamba tsy ampy ny fahendrena ka de izay no tonganay hoe anisany manana traikefa manokana eo amin'ny sehatry ny fanabeazana sy ny fampianarana ny vondrom-panabeazana ASM ka maro ireo toeram-piofanana izay najoro tao anatin'ny telopolo taona nijoroan'ny vondrona ASM izay isan'izany ny Université ASM, ny lycée privé, ny lycée technique, ny sekoly IUF sy IUS ary koa ny cours ASM. Natao indrindra anatsarana ny fifandraisana eo amin'ny mpianatra, ny ray aman-dreny ary ny mpanabe moa ny fionana tahaka izao. Eny ara-pijery ajaina izay ihany koa no anakatonantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ity takarivan'ny sabotsy ity. Azadiny toy ny fandarana eto amin'ny fahitalavitra MaTV isany amin'izany ny fandarana mahinika izay volavolain'ny ekipan'ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MaTV hitondrananao ireo lohahevitra samihafa eto amin'ny firenena sy ny avy any ivelany ihany koa. Mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray veloma ary.